Hiditra an-tsehatra an-damina ny korotana eo anivon'ny Federasiona Malagasy ny baolina kitra ireo filohan'ny likiparitra. Araka izany dia likiparitra miisa 800 amin'ireo 120 misy no nangataka ny anaovana ny fivoriam-be fanao isan-taona izay mbola tsy nisy hatramin'izao. Fanazavana. Araka ny resaka izay mandeha amin'izao fotoana izao mikasika ny baolina kitra eto Madagasikara. Araka ny zava-misy ihany koa izay efa hitantsika ny fikorontanana misy a eo anivon'ny Federasiona Malagasy ny baolina kitra dia nisy ny antsoavo nataonay a dia amin'ny alalan'ireo mpanao gazety tamin'ny herinandro lasa antsoavo natao tamin'ireo filohana likiparitra misy eto Madagasikara dia ampifaliana sady amin'ny alalan'ny fisaorana andreo ligy misa 800 amireo ligy 120 misy a eto Madagasikara amizao satria fantatsika ny lodomandry ny filohana ligy ivatovato fitifinany a dia 120 zany ny filohana ligy misy zany amizao tsika amiteny zao dia namaly ny antso a tamin'ny antso avy nataonay ny anaovana ny faran'izay aingana ny assemblée générale extraordinaire andaminana ny atovolanin'ny Federasiona Malagasy ny baolina kitra sy ny ratsy mangaika ny rehetra ahafahantsika lalao am-pitoniana amin'ny lalao rehetra izay tokony mbola ho ataon'ny ekipa pirenena izany hoe iazahana tsy ao anatina savorovoro intsony a ny fanomanana an'izany lalao izany fa izahana ho ala amin'ny ligy satria nahoana tokoa moa fantatsika tsara fa ny ligy no membran'ny assemblée générale izay organe suprême mpanapa-kevitra ao anatin'ny ny tontolon'ny baolina kitra dia isaorana ireo mitafotafo a ireo ligy 800 izay vonina ny andraindraikitra fa tsy sanatria iraviravy tanana amin'ny zava-misy a amin'izao tsika miteny izao rofina zany le assemblée générale ka ny assemblée générale io ny fangatahana no anjaran'ny ligue no mangataka azy raha assemblée générale tokony isy isataona izy io dia nandritran'ny roa taona zay no tsy nisy a io assemblée générale io izay no angatahanay amin'ny Federasiona Malagasy ny baolina kitra ireo comité exécutif eto an-toerana sy ny filohan'ny ivelany a mba hampiantso aingana satria karazany hoe raha tsy vonona ry zareo dia ny liga afaka mandray tanana ny rehetrarehetra zany raha ohatra ka zay no tombontsoa ambonin'ny baolina kitra malagasy.